sady ho fitoeranao Andriamanitra. Ny amin'ny rehetra mihitsy Jesosy dia aoka ho fiderananao amin'ny anaranao Jesosy. Alleluia. Amen. Asaiko anao hitehaka mafy ho an'i Jesosy amin'izao fotoan'izao. Alleluia. Mbao tsika hitohy ao anatin'ny fisaorana ihany. Tena Andriamanitra dia miteny hoe misaorany Jehovah ary fanahy koa raha misy adonanao ny fitahin-drehetra. Mbao tsika hisaotra amin'izao fotoan'izao hitohy ao anatin'ny fiderana ihany. Mbao nandratra ny tanantsika. Raha io misaotra anao zay Jesosy. Misaotra anao hatrany zay tompo malalo. Satria fantatray fa tsara ianao mandrakizay tokoa ny famindraponao. Ary tenao dia milaza fa misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Izany mahatonga anay misaotra Jesosy. Misaotra na dia tsy takatra ny sainay, misaotra ny amin'ny zava-tsoa maro nomenao anay. Ary ataonay amin'ny fifaliana izany Jesosy. Fa tsy hoe tereny zay manao an'izany Jesosy. Raiso ny fankasitrahana, raiso ny fiderana Jesosy mandrakizay. Eo amin'ny fiainanay ianao ilay mamela ny elokay. Ary ianao koa manasitrana ny aretinay rehetrarehetra Jesosy. Mankasitraka anao zay Jesosy. Misaotra anao zay. Ianao ilay Jehovah tompony maro mandrakizay Jesosy. Raiso ny fankasitrahana tompo malalo. Izay mamela ny elokao rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra, zay manafitra ny ainao tsy hidinany andavaka, zay manarana fandrampo sy fiantrananao otsika hiteraka mafy an Jesosy. Halleluja ho anao tompo. Ao raha tsika tiaka zany ataovy amin'ny fifaliana. Mba tsika tena misaorany Jehovah. Misaorany Jehovah ny fanahiko, zay rehetra ato anatiko misaorany anarany masina. Misaorany Jehovah ny fanahiko, fitahin rehetra lazao misaorany Jehovah. Misaorany Jehovah ny fanahiko, zay rehetra ato anatiko misaorany anarany masina. Misaorany Jehovah ny fanahiko, ny fitahin lazao izay mamela, izay mamela ny elokao rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra, zay manafitra ny ainao tsy hidinany andavaka, zay manarona fandrampo sy fiantrana. Lazao izay mamela ny elokao rehetra, ny elokao rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra, zay manafitra ny ainao tsy hidinany andavaka, zay manarona fandrampo. Dovy atsika misaorany Jehovah. Misaorany Jehovah zay rehetra ato anatiko misaorany Jehovah. Aza misy adinona ny fitahin-drehetra. Dovy atsika farany hoe misaorany Jehovah. Misaorany Jehovah ny fanahiko, zay rehetra ato anatiko ny anarany masina. Misaorany Jehovah. Aza misy adinonao ny fitahin-drehetra, fitahin-drehetra. Izay mamela ny elokao rehetra, zay manasitrana ny aretinao rehetra, zay manafitra ny ainao zay manarona fandrampo fiantrananao. Izay mamela ny elokao rehetra, zay manasitrana ny
firetinao rehetra zay manafitra ny ainao tsy hidinany andavaka zay manarina famdampo sy fiatrana ianao misy hoe ianao Jehova ray ianao Jehova ray ianao Jehova ray mandraka zay hoanao ny fankasitrahana Jesosy mendrika ao anao rery zany tsisy nizaniza majoro Jesosy ka miteny hoe tena mahavita azy na hoe mendrika indrindra Jesosy izay ary dia zay le tena faraky ny ratsy indrindra zay dia faraky izay tsy mendrika indrindra fa noho ny zavatra nataonao teo amin'ny azo fijaliana noentinao daholo ny faratsiana rehetrarehetra Jesosy nentinao daholo ny enatra ny eso ny alahelo tomany karazana fahotana fahazaran-dratsy rehetrarehetra nentinao zany teo amin'ny azo fijaliana ary ozy izy ianao hoe vita Jesosy rehefa vita dia vita tokoa zany Jesosy tena mideranao zany amin'ny fitiavana mandrakizay no nitiavanao anay ary zany no amparetany famindraponao aminay Jesosy maro tamin'ny lalanay no misy tsy tanteraka tompo efa tokony ho ravy zay efa tokony ho simby zay eny efa tokony ho faty zay fa mbola teo ny famindraponao teo ny fahatsaranao teo ny fahasoavanao mitahirany mandrakizay Jesosy ary ambatonay ianao mandrakizay ao aminao rery ihany zay no mialoka Jesosy ao aminao rery ihany fiafenanay Jesosy ao zay le tena mahita ny fanatrehanao ao zay le makamamy Jesosy ao zay midera miankohaka anao amin'ny fotoana rehetra Jesosy androany zay dia tsy menatra zay milaza tsy ny asanay no aram-batonay tsy ny fianakavianay no aram-batonay tsy ny vola Jesosy ny aram-batonay fa ianao le rocher Jesosy ianao no aram-bato mandrakizay mitahiry ny fiainanay Jesosy zany mahatonga any milaza zany ankira hoe aram-batonay ianao amin'ny fotoana rehetrarehetra isan'ora isan-tsegondra isan-minitra Jesosy aram-batoko ianao rarerakiny miadiao miazonay ny tananao halleluja mampatsiayay fa eo fono ay aram-batoko ianao lazao raha reraky ny miady aho miady aho miazonay ny tananao ampasahivinao isan'andro Jesosy dao lazantsika ihany hoe aram-batoko ianao raha reraky ny miady aho miady lazao mafy miazona ny tananao ny tananao mampatsiayay da mbola zantsika mafimafy ihany hoe aram-batoko ianao Jesosy hey aram-batoko raha reraky ny miady aho miazona ny tananao Jesosy miazona ny tananao fa
eo foany ianao. Alleluia. Zany tokoa Jesosy, miazonao anay amin'ny fotoana rehetra ianao Jesosy. Misaotra fanamasina fa tsy manaranay ianao. Misaotra fanamasina fa eto koa ianao amin'izao fotoana izao. Fantatray fa manatrika an'izao fotoana izao ianao, zany mahatonga any amin'ny teny. Amin'izao fotoana izao miantso ny fanatrehanao, miantso ny fahafenoanao zay, fanamasinao. Aoka tsisy olona ho tazana fa ianao irery ihany no hita. Avy mameno anay amin'izao fotoana izao ianao. Milanao tanteraka izay Jesosy. Milanao zay fanamasina, feno zay. Tsy mahefa ninina zay raha tafasaraka aminao. Aminao irery ihany Tompo. Saotra fanamasina. Ianao ilay parakleto, ianao ilay mpamonjy mora azo amin'ny andro fahoriana. Akaiky anay foana ianao amin'ny fotoana rehetrarehetra. Halleluja. Avy mameno tanterakay fa eto ianao. Lazao tsy ho feno zavatra fa tsy ho feno zavatra fa afa-tsy ianao. Itondray ilay fiainanao, Tompo ao anatiko ao. Fanay masino mamiko indrindra anao. Lazao, avy mameno, avy mameno tanterakay fa eto ianao. Tsy ho feno zavatra fa afa-tsy ianao. Itondray ilay fiainanao, Tompo ao anatiko ao. Fanay masino mamino. Lazao ihany, avy mameno ianao Jesosy oh, avy mameno tanterakay fa eto ianao. Tsy ho feno zavatra afa-tsy ianao. Itondray ilay fiainanao, Tompo ao anatiko ao fanay masino. Lazao ihany, avy mameno ianao tanterakay. Tsy ho feno zavatra fa afa-tsy ianao itondray ilay fiainanao, Tompo ao anatiko ao. Fanay masino mamiko indrindra anao. Fanay masino, fanay masino mamiko indrindra anao. Fanay masino iriko indrindra anao. Saotra fanay masina. Ianao le fanontena anay fa tsy andao anay na afoy anay akory. Ianao miteny fa omba anay mandrakariva mandra-pahatonga ny fataperan'izao tontolo izao Jesosy. Ianao sady atao anatinay no eo anilanay mandrakariva Tompo. Ianao miteny fa raha misy rona telo mivory amin'ny anaranao dia eo afovoany ianao. Mihoatra noho izany zay Jesosy, fantatray fa eto ianao. Miaraka aminay mandrakariva ianao Tompo malalao. Ianao miteny fa ianao no afaka mitahiry anay Tompo. Androany zay dia mivavaka, tery zay mandra-piavinao. Fanoloran-tenanay dia avozinay eto anatrehanao. Anao zay Jesosy ary anao zay mandraka izay Jesosy. Tsy an'izao tontolo izao zay fa anao irery ihany zay Jesosy. Terizo zay tany mafy zay Jesosy, na mety sarotra aza ny lalana dia aoka izay hitoetra amin'ny finoana Jesosy, satria raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azona sitraka aminao Jesosy. Apeo zay Jesosy, na mety reraka amin'ny finoanay, na mety kivikivy zay Jesosy dia apitraka ao indray zay, satria ianao ilay mpanangana Tompo. Ianao tsy mba manameloka, ianao tsy manilika Tompo, fa ianao dia ilay be fitiavana mandrakizay. Tany mafy izay mandra-piavinao Jesosy. Saotra Jesosy Kristy avy Nazareta. Taontsika hiteny hoe nasarotra aza ny lalana makany an-danitra any.
sarotraza lazao ilalana makany makany andanitra na mety misy fisedrana ary na fisedrana tsy maintsy lalovany zany tsy maintsy ho lalovako tsy asakana tsy hoany zany Jesosy tsy asakana halleloia na sarotraza na sarotraza sarotraza ilalanao makany an-danitra sarotraza ilalana makany an-danitrany na fisedrana tsy maintsy ho lalovako fizaho ijoro foana lazao mifandresen-dahatra mihitsy azony zany Jesosy hoanao ire lazao any tano mafy aho tano mafy aho tehirizo hoanao e hoanao e azony ny tanako e raiso ny fiainako hoanao hoanao irery aho tompo tia tanana mafitsika lasantsika ampanofen'Andriamanitra manaraka Alléluia.
mbola iray vavakantsika raha amin'ny anaran'i Jesosy sotranao zay ny amin'ny fahatsaranao fa hoentinao foana zay eo mpanatrehanao dia androany zay tehiteny hoe mety aminay Jesosy zany fitondranao zany dia ao anatin'ity fotoana fohy ity Jesosy dia tia melona indray ianao ato anatinay zay tia ampitombo anao foana izay dia aoka ianao rery no marina ao anatin'ny zavatra rehetra Jesosy dia zany fahamarinanao zany tianay hitombo sy ho velona aty anatinay tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy amen. Mazao toerana tompoka. Mbola ao anatin'ny andro Pasika moa tsika raha ohatra hoe tamin'ny lasinainy ilay nidy Pâques dia androany zany vendredi de Pâques dia ndao tsika hijanona ao anatiny ndao tsika hijanona foana ndao tsika hijanona kely ihany ao anatin'ny afatry ny Pasika tsy hoe manararoatra an'izay fa izay napetraka ny tompo tato anaty kamona. Jaona mialohan'ny akaram-panimpon'Andriamanitra izay hitondra ny teny dia manomana ny fomba mampanantsika ny amin'ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra izany fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra foana. Vakintsika ny Jaona toko 20 manomboka amin'ny 20. Tombotsika ny 9:7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary rehefa hariva ny ilay andro voalohany amin'ny herinandro raha voarindrina ny varavarana izay niangonan'ny mpianatra noho ny fahatahorany ny jiosy dia tonga Jesosy ka nitsangana teo afovoany dia nanao taminy hoe fiadarana ho anareo ary rehefa nilaza izany izy tena seho any azy ny tanany sy ny lany vony dia faly ny mpianatra raha nahita ny tompo ary hoy indray Jesosy taminy fiadarana ho anareo tahaka ny nanirahany ray ahy no anirahako anareo kosa. Amen. Eo amin'ny 20 no somary raisitsika kely ao anatin'ny fotoana fohy manao hoe ary rehefa nilaza izany izy dia nasehony azy ny tanany sy ny lany vony dia faly ny mpianatra raha nahita ny tompo. Pasika ahoana moa ny fomba nasehony Jesosy tamin'ny fitsanganany tamin'ny maty. Raha za tonga dia teneniko hoe raha za tonga dia lasa nakany amin'ny fariseho aizy lisany fa tia fanitsangana raha zaho tonga dia lasa ny azakazaka tany izy akoho ilay nanindro nanahy iny ao la fa tia fanitsangana raha za fa tsy za le izy fa Jesosy ny anarany dia hafa be mihitsy ny zavatra nataony tena zay ny maha Jesosy anazy tena hafa ny zavatra nataony sélectionné amin'izay ny olona ahoana zany ny tena zany nahita anazy nanomboka teo tsy zay rehetrarehetra te ahita anazy dia nahita anazy fa olona voafidy olona ohatrany hoe efa tonga dia ataontsika mahitsy be ny mpianatra zany ny mpianatra ihany sisany nahita anazy satria maninona ny mpianatra ihany sisany nahita anazy napita ny tamin'ny mpianatra le iraka tahaka nanirahany aho ozy izy no anirahako anareo koa zany hoe tsika ny mpianatra tsika zany ny mpianatra amin'izao fotoana izao tsika ny nahita no manana izay ny tena izy no afaka manana n'izany fitsanganan'i Jesosy zany. Jesosy raha nitsangana ka niseho tamin'ny mpianatra tsy tonga dia hoe ndaotsika hiasa anao fahagagana tsy tonga dia hoe ndaotsika hiasa fa misy an'izao mbola asa tokony ataotsika fa inona ny nasehony ny tenany le lavaka teto dia lavaka teto naseho any tenany ozy izy dia rehefa avy naseho any tenany dia niteneny ny mpianatra hoe tahaka nanirahany ray ahy no anirahako anareo koa. Ny Pasika anankiray koa zany dia Jesosy mitsangana amin'ny tenantsika tsy hoe Jesosy mitsangana rehefa tsika ao anaty asa fanompona fa raha ohatra ka asa ny namaky an'i Jesosy dia tonga izy dia lasa izy niasa nanao fahagagana sy ny karazany nanao an'izay zavatra rehetrarehetra indray hoe ahafantarany olona fa izy no Andriamanitra fa ny tenany nasehony tamin'ny mpianatra tsy tonga dia niteny tamin'ny mpianatra izy satria ny mpianatra mety niandry an'izay indray ndao amin'izay tsika anafika amin'ny fariseho sy ny saduseho sy ny mpanorandalàna fa ahoana ozy izy ny tenin'Andriamanitra naseho any azy ny tanany sy ny lany voany fa tsy naseho any azy ny asa hoe zao indray ny asa ataontsika rehefa avy nitsangana tamin'ny maty ny anjarantsika izay mpianatra amin'izao fotoana izao dia zay maneho amin'ny tenantsika
fanitsangana Jesosy tsisy ninona manambarany amin'ny olo-kafa mihitsy hoe nitsangana Jesosy raha va tsy tsika aloha maneho amin'izay amin'ny tenantsika ho fijoroany Jesosy eny amin'ny manodidina eny amin'ny olona hafa izay tsy mbola manana Jesosy zany dia tsy miseho mihitsy tsy possible amin'ny olona mihitsy ny ino hoe nitsangana tokoa Jesosy raha vao tsy aty amintsika ilay nampitanany hafatra le nanehony tena raha vao tsy amin'ny tenantsika mihitsy no miseho Jesosy dia normal be ny olona raha ny tena tsy possible zany Jesosy nitsangana tamin'ny maty zany satria tsy hitan'i Jesosy fa tsika no nahita anazy tsika no nametrahana an'ilay izy ato anatintsika tsiraray avy dia raha vao ohatra ka hoe misy Jesosy velona amin'izay ao anatintsika miseho amin'ny alalan'ny tenantsika dia tsy mila manao tabataba be ntsontsika tsy mila manao tena tonga dia hoe mitondra sonorisation ray semi remorque tsika fa mety hitovy ihany ny résultat za tena samy tena zany mety hitovy ihany ny résultat ao anatina croisade mety hoe olona roa telo efatra dimy sy ny résultat avoakanao amin'ny témoigne azonao hoe velona Jesosy mety mahita vokatra roa telo efatra dimy koa ianao mitovy amin'ny croisade anankiray raha tena avelanao iseho amin'ny fiainanao ilay Jesosy raha tena velantsika tsiraray avy tena hoe araka io tenin'Andriamanitra hoe naseho amin'ny tenany tsy voatery hoe any anaty asa zany za tsy miteny hoe tsy mety ny asa raha isan'izay tena hoe mihazakazaka ao anatin'ny asa fanompoana dia mihazakazaka ny tenanay mihazakazaka tsika anaty croisade fa tsy any anatin'ny asa fanompoana ny tena nisehony Jesosy voalohany tamin'ny mpianatra fa niseho tamin'ny alalan'ny tenany izy hoe tia le nisy lavaka e tsarovy le azo fijaliana e fa io le nahatonga an'io fantsika nahatonga an'io goaka teo amin'ny ratsan-tanaka io nahatonga an'io goaka teo amin'ny lany voaka io dia androany ny tenin'Andriamanitra za soira fa ny tenin'Andriamanitra hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra rehefa avy eo dia manamarina an'izany teny zany hoe mamelona an'ilay Jesosy ao anatintsika mampitombo an'ilay Jesosy ao anatintsika dia hitan'ny olona hoe hoay tena pasika tokoa fa hitako amin'ny mpanompon'Andriamanitra iny Jesosy tena pasika tokoa nitsangana tokoa ilay Jesosy fa hitako anatin'ny mpanompon'Andriamanitra iny dia ny tenin'Andriamanitra rehefa avy eo izay horenesitsika hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra rehefa avy eo dia manamarina zato isan-drato an'izany teny zany hoe ampitombo amin'ny fahaveloman'i Jesosy ao anatintsika tena hoe aprehatra ny fahaveloman'i Jesosy ao anatintsika dia mampihitra antsika dia marina amintsika ilay tenin'ny Paoly hoe tsy tsika intsony no velona fa Kristy ny velona ao anatintsika mino fa marina amintsika tsiraray avy zany tenin'Andriamanitra zany hoe tena hoe ohatrany izay foana ny tena hoe rappel ty tena hoe tiatsika ny hoe tena hoe Jesosy ny tena ho velona za zao raha niakatra teto hoe Jesosy inona ny tena tianao tenenina fa za tsy hanomana nin'inona tsy haiko ny mpanompon'Andriamanitra sasany raha mba mieritreritra za fa za tena hoe zaranga tsy hanomana nin'inona fa za tena inona ny tianao tenenina satria tena tiako loatra hoe tena Jesosy mihitsy no hitan'ny olona fa tsy za dia za tena mino fa ao anatintsika tsiraray avy reo koa na mandeha ny an-dalana tena hoe mahita antsika mandeha eny dia hoe tena ay pasika tokotra ny velona tokotra ny kay Jesosy fa tsy minomino razam-bazaha reto olona reto amen dia vavaka tsika raha ny anaran'i Jesosy mankasitraka izay ny amin'ny fahasoavanao mitsaotra ny amin'ny mpanomponao indray izay hitondra ny teninao mahatoky izay Jesosy Kristy tompo tsara indrindra fa ianao hitombo aty anatinay mahatoky izay fa ianao te-haka toerana aty anatinay mino an'izany izay hoe ianao te-haka toerana aty anatin'ny fonay dia androany izay manokatra ny fonay androany izay manokatra ny aminay manontolo koa Jesosy hoe mety aminay Jesosy aviry aiso ny toeranao izay androany tsy hitabataba fotsiny hoe zao zao fa tena hoe mety aminay ny fahamarinanao mety aminay ny fahavelomanao aty anatinay mety aminay Jesosy Kristy tompo tsara indrindra ny tena hoe fitoeranao anatin'ny toe-po toe-tsaina anatin'ny tenanay ray manontolo mihitsy tsy anatin'ny toeram-pivoriana tahaka izao ihany tsy anatin'ny toeram-piasana manompo anao fa ny fiainanay manompoka anatin'ny tokantrano eny ambony bisy eny an-dalana rehetrarehetra reny dia tena hoe ho fisehonao Jehovahandriamanitra resy to tsara indrindra aoka ho fahamarinana aty anatinay zany dia ianao Jesosy ny manamarina ny zavatra rehetra misaotra indrindra tompo amin'ny anaran'i Jesosy amen teakantsika andray ny mpanompon'Andriamanitra manaraka Alleluia tovy mafy ny tiako ao an Jesosy dia amerina voninahitra any amin'i Jesosy tsika ny amin'izay nataony teo amin'ny fiainantsika voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany zany no hitsoroako fahavolombelona fa nisy narary tena narary zany ilay zanako faralahy zay
dia amin'ny mahatanora azy moa dia hoe zary neny aka fanafody mihitsy aloha izy dia za moa tsy dia resy lahatra loatra amin'ilay hoe fanafody zany fa nena hoe jesosy ihany no manasitrana an'io e. Dia lasa moa izy hoe maka fanafody dia tsy nanohatra anazy dia arakaraka ny ninana ny an'ilay fanafody nefany vony izy ohatrany hoe niombokely ihany le marary le teo amin'ny vavony tao zany. Dia toy izy hoe aleo zaho hiantso ny mpanompon'Andriamanitra mihitsy fa ohatrany tsy mety ity dia tsy naresy doky anahy moa izy koa mino raha teo dia niantso ny mpanompon'Andriamanitra fa voninahitra ho an'i Jesosy fa vao vita le vavaka dia nitsahatra le fanaintainana sy ny hoe aretina dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Jesosy ny tena nanasitrana zany. Alleloia. Andao tsika itiaka mafy ho an'i Jesosy dia andao tsika hitsangana merina voninahitra any amin'i Jesosy. Ninona aretina eo amin'ny fiainanao? Velona Jesosy. Amen. Ninona zavatra mety manahirana eo amin'ny fiainanao vita an'i Jesosy io. Fa aza mitady an'i Jesosy mba ho mpanasitrana anao. Fa andao tsika hiantso an'i Jesosy fa izy ny zava-drehetra amintsika. Izy no ilainao fa tsy ny fanasitranana. Izy no ilainao fa tsy ny vahaolana satria izy mihitsy no fanasitranana. Mpanao fanafody sy izy ny vahaolana ho antsika tsirairay avy. Asandrato ny tananao dia avereno any amin'i Jesosy ny sotra sy ny dera ary ny laza ny amin'ny fanasitranana ilay aretim-bavony teo amin'ny fiainana zanaky le ranabavy teo iray amin'ny anaran'i Jesosy. Ndreto izay miaraka mamerina ny voninahitra any aminao. Misaotra Jesosy fa rehefa nivavaka ny mpanomponao dia nivalianao mivavakany ary nositranonao, najanonao ny aretim-bavony ary mino ahako Jesosy fa efa nifohananao zany. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy fa averina any aminao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra satria ianao no nanao an'izany ary anao irery ihany ny dera mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy. Andraisantsika ny Alleluia. Andao tsika hiaraka hiteny alleluia e. Alleluia. Izy ilay Andriamanitra izy hatrizay ka ho mandrakizay izy rery any amin'ny membonahitra mandrakizay izy rery no Andriamanitra. Andao tsika hiteha tanana mafy ho an'i Jesosy e. Dao lazantsika ho izy ilay Andriamanitra, izy ilay izy hatrizay ka ho mandrakizay. Andriamanitra tsy natao tanana izy fa izy ilay Andriamanitra mpamorona mandrakizay. Halleluia. Andriamanitra tsy natao tanana ianao. Andriamanitra tsy Andriamanitra tsy mila izay omeny olonao fikasana ihany no tena Andriamanitra tsy natao tanana ianao. Andriamanitra tsy